Manao vakansy any ambanivohitra e. Ny kilalao mba tiako dia ny miara-milomano ao ambanin'ny tetezana. Tena tiako ny miara-milomano miaraka amin'ny taritarin'ny tanàna. Tena tiako ny milalao rano eny ambanin'ny kidona fiampitana. Dia iny fa mandalo ireo mpiantsena manjirony mitazana anay, anay ary ambany. Zahay aty ambany mba mitifitra ambony, mahita koa izay mankany mankany. Eny re dia samy tafita ady salawaka sy fanindroany. Eny re dia samy nahita ray sy ray ho aka tampina an-doha. Ay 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 ay, dia lasa lavitra ny saina, velombelona ny aina, mahafinaritra ny fiainana. Dia nitombotombo taona kely teny foana, entiny bebe mamonjy mariazy ô. Izay no nahazatra na mitia ny loko fotsy, fotsifotsy ny fitiavana. Tena tiako ny miara-mikirimba rehefa trotroka sy leo ny basikety. Iny lalana anelakelan-trano, Faravohitra ka teny Besarety. Dia mitopy maso kely eny an-davarangana eny, dia mitsiky kely fa tsisy miteny. Indreny ireo lamba miantsika eny ho eny, manga sy maitso sy mavokely. Dia io ny fotsifotsy ihany koa mitambatambatra somary ampovoany. Eny re dia samy mahazo raiso fotsy tia ka tampina ny taona. Ay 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 ay, dia lasa lavitra ny saina, velombolo ny aina, mahafinaritra ny fiainana. Dia tafakatra segonda tamin'ny lisea, dia mba tena ho bosisy tamin'izay ô. Dia niseho i défier an'ireo bandy scientifique fa ireo no tiany sipa. Fa ny tiako dia ny histo-géo, ny malagasy ko dia refiko lery. Fa krizy ao vao matematika, indrindra moa ka hoe fizika chimie. Lay prof mba reveko mampianatra anay, ka finy zalahy tsy vavy tsy lahy. Ilay madama be tena makrizy e, tsy misy masahy hajain-dry zalahy. Eny re samy ko tafita, dia hionona fa tratra ampovoany. Eny e dia hifankahita, telo ray fa tsy ho tampina ny taona. Ay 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 ay, dia lasa lavitra ny saina, dia marary ny aina, manahirana ny fiainana. Dia nony hoe hamarana amin'ny terminal, vao teo namaky loha ny safidy ô. Ny baka hono lesy mila famehezan-tena, nefa za te hampiaraka. Tena manja ny série C, tsy very lalana granina mahay. Fa tsy foiko ny classe TA, fitraky sipa manja kely tsy milay. Dia nilozako ny sipa tiako azo sirina, dia eo zay tsy saiko, tsy haiko kôzina. Kanefa ireo sondenda be tsy tiako irina, manatona anah tsy mila kôtina. Eny lesy dia aza mime, aza tratrany ary aza mba vonona. Eny lesy tsy hitany ale, raiso fotsy tia ka tampina ny taona. Ay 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 ay, dia lasa lavitra ny saina, dia marary ny aina, manahirana ny fiainana. De ny farany tafakatra an'Ankatso amizay ampitolona amy bus san'andro, de reraka ny saina sady reraka ny aina, rotoroto any fiainana. Tena tiako ny taxi be fa naingy tsy arako ny sarany isan'andro, de aleoko ihany mionona amy bus na milahatra efa mainy masoandro. Fa lozany ankisisika efa samy noniny, mba samy mijoro io mitapaporo, fa samy mitakisina ka tsisy ometsiny, izy eo aloha, izaho ato ariny. Eny retsy tantiko itsony, misy mialam-botsa tovy rabe tsemboka ny ambany ambony, de misaka paosy vo afaka mandeha. Ay, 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 de national.